Efa hatramin'ny alina no tsy nody e. Nga moa izy tsy mipetraka ato intsony? Ah. Nareo nga le nampitondra-drenja an'le zavatra? Manao ahoana tompoko? Mitady an'i Fetra ry zareo Rajao a. Fa iza moa anao Radada azafady? Za no Rain'i Fetra ka. Misy ilanareo azy angaha? Ee, namono olona ny zanakao dia hisambotra azy izay. Namono olona? He! Iza ndray no naniraka an'i lisany? Moramora ny vavanao Radada a! Compère Randrenja sy Pasitera ndray io! Mody hoe fanomezana fanomezana fa tsy. Mangina aloha ianao mba henoy ny resany e! Moramora ny vavanao ramose a! Sambotra amin'ny fetra ny anton-dianay, avoay fotsiny izy dia ampy izay. Dray le aza ialahy tao mandrahona! Shh! Zalky tsy amoaka aninona lahy! Eto koa zay entin'ny lahy fa mahataty ny aty. Ndao rangahy atao mihitsy ity ho miseho azy. Eh, Rangahy, mba ampio ah. Ah, voy ny alika. Ah, ontsofo ny sifflet. Fa tsisy fampirarana ve ty ry zalahy? Ndao ianao andefa ny vavanao ohatra marina. Aleo rangahy mba dinihina aloha zay tokony atao ah. Ndao andefa tsy. Tsy aleo aloha ny mangahazo aloha ohatran'ny efa misy masaka ny eo e. Tena mafy ty Raly a. Inona no atao e? Mahereza Rajao a! Sady bakoly koa ange efa hitako e! Dia nisy vola zany koa nomen'i Johary zanak'i Randrenja any amin'ny pasitera ho'a antsika mba hikarakarana anao. Ary zay zany le fanomezana? Angamba, iza moa mahalala? Ary maninona ary no tsy avy hatrany dia nomen'i pasitera le izy? Hitako le ramatoa vadiny tamin'izaho tany iny. Navesatretana be mihitsy avy niantsena. Hay volako izany ny anaovan'izy menaka fety. Tsy mety an'izany aho. Ary alao anaovako azy raha zany. Tsy hamelako iny pasitera sandoka iny. Sady iny Razoary Razoary vadiny iny koa ataoko mahita ahy mihitsy iny androany. Reto! Aiza an'izay tsy hiporitsaka ireny e? Ts! Ahoana? Nilaza taminao nga Johary kely hoe ohatrinona hono le izy? Folo tapitrisa ariary hono. Cinquante millions! Ndao amin'izay ianao Rabainina fa tapitra ny lera. Alaivo zao zao zany vola zany sao dia laniny eo. Haingana ianao sady zao. Mba hividiano lobaka le vaovao tsaratsara aho. Zay tsy dia lafo e. Zay. Dia mitondrà jus. Dia pain pâté ho antsika rehefa mody. Eny e. Dia alao renseignement koa le fanitso fa le tafo efa mitete ka mila amboarina. Tandremo ianao mirobaroba raly an. Mbola be ny programme an. Zay. Ianao Rabainina aza manao revin-gadra. Inona ary ty? Tsy efa tapitra ve ny 24 heures tokony hizonanareo ahy? Zay vavanao zay ihany ny hitazomana anao ato. De feno no mba havidiana akanjo nedala e. Mampalahelo.